ny papako a efa nilazaiko tamin'ny olona vitsy teny hiavoloha izy ty. Ny papako dia maramila frantsay izy tamin'ny voalohany, dia rehefa tonga ny fahaleovan-tena dia nanontaniana hoe hijanona maramila frantsay ve ianao sa anao maramila malagasy? Teo izy ny papako hoe noho ny fitiavako tanindrazana dia hijanona maramila malagasy dia nijanona teto izy. Fa zao ny zavatra tiako lazaina aminareo, be dia be ny ray aman-drenitsika mametraka hoe ny zanako tsiko zao, ny zanako tsiko zao, ny zanako tsiko zao. Dia nisy concours natao hoe zay maramila frantsay dia manana ny possibilité manao concours nisy andihana tanora maromaro hoe afaka manao ny fianarana sy manao maramila any ivelany. Dia niteneniny ray koa hoe Andry vielaty manao an'io concours io lahy, ary atao ny fomba rehetra fa tsy maintsy atao zay amaramila anylahy dia mandeha makany Frantsa lahy manao formation. Tozy izy za mantsy an'ny dadako hoe tsy anao maramila zany mihitsy aho za, tsy anao an'izany satria tsy zay ny zavatra tiako atao. Tesitra ny dadako dia izy hoe zao tsangana izy manomboka androany izy manasa tanana no aviny lahy. Betsaka aminareo tanora no fantatro fa manana ny lalana tianareo izorana.